Allô, oui. Oui, iza le anao miresaka aminah azafady? Vane- Fantatrao tsara an, dia rehefa te hiresaka aminay anao dia asehoy ny sarinao. Fa Vanessa, tsy Vanessa ny fa tsy anarako. miresaka. Vanessa ny anarako dia Fa ny misy sary ao anaranao amin'ny compte. fantatro fa ny endrikao Misy non, sary ao amin'ny compte ka. sarina sarina tigre, Misy sary ao sarina amin'ny compte. tigre ny hitako eo. Afaka alefako aminao Non, ny tsy sariko. mahita an'izany aho madama. Ze hitanao an, ze tena sarinao alefa fa aiza miresaka amin'ny Facebook. Satria tsy me raha miresaka amina Facebook ianao tsy mampaninona, afaka mamaly anao aho, fa aiza mampiasa compte fake satria fantatrao tsara fa io ny endriko io, tsy miafina mihitsy aho fa io. Dia ilay izy tsisy hoe manaiky ve nareo fa diso, tsy fantatro ianao na nahita fa nanao point de presse izay tamin'ny omaly. Nisy Eh. fialantsiny nalefa tany, fa nifona aloha tsy afaky nifona izahay fa assumer-nay ny responsabilité anay madama. Hay, tsy afaka mifona nareo ilay hoe nivazavaza prof teo anatrehan'ny olona. Aleo ngamba aloha mifampiresaka mifanatri-tava raha tena te Ka hiresaka mila aminah maka fa visa tsy manko mety ianao raha loatra. ohatra te hifanatri-tava aminah fa za tsy any Madagascar. Fa ny sariko ao amin'ny Facebook ao mahita ny sariko daholo ny olona Sarinao rehetra raha rehetra. kay izany tsy atiako ah. Fa raha tsy any angaha tsy afaka miteny? Ianao raha kay izany olona tsy mipetraka aty akory. Fa raha tsy any aho tsy afaka miteny?